Atolotry ny Radio Don Bosco anareo anio, Maizim-bolana. Tantara nosoratan'i Eric Ravalisoa ary tontosain'i Aricom Sarandria. Hanome aina ny tantara, Very David Rasoamanana sy Aricom Sarandria miaraka amin'i Hervé Rakotozanany. Eo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony. Indraindray misy toe-javatra toa tsy eken'ny saina ho marina kanefa mitranga eo amin'ny fiainana, ka tsorina fotsiny amin'ny hoe mistery. Anisan'izany angamba ity aseho an'ny tantara anio ity. Tsy natao hanananao finoanoam-poana anefa izy satria tantara noforonina ihany mba ho entina hampiala voly. Indro ary ny maizim-bola. Please like and subscribe to my channel. Eny ambony indray ry zareo dia raraka teo an-davarangantsika teo daholo. Hitako moa ny ohatry ny mandomando ny lavarangana fony za vao niditra teoko. Noheveriko fa hoe ianao ihany nanary rano teo. Aiza koa za ve dia hanao an'izany e? Asa ko. Lalana andehanantsika isan'andro ve dia ho vatrako tondrahana rano fa ianao ity koa mba loza. Iza no mahita? Hay! Fa inona mihitsy ara no tena tediavin'ireo olona ireo e? An? Dia tsy haiko mihitsy ka. Tsy vitan'ny hoe fangatahana fisondrotan'ny hofantrano lava izao fa mbola manao toetra mitory fihetsiana ihany. Tss. Ka ny tsy nanekentsika ny nandoa hofantrano nasondrony farany teo angamba no mahatonga azy ireo mila sotasota ohatr'izao. Aiza kosa ve rangahy dia trano tsy misy fiovana, tsy misy fanamboarana ity ve dia hasondrotra foana ny hofany? Ny hita avy izany. Za kosa aloha dia tsy handoa izany hoe fisondrotana izany e, na dia hiafara amin'ny zavatra hafa eto ara ny raharaha. Ka maninona nefa moa raha mijery trano hafa hifindrana ry Alain a? Marina tsy leo an'ity ady lava ity mihitsy aho a! Za koa nge efa mba nisaintsaina an'izany ihany e! Noho ity le fisondrotana, fangatahana fisondrotana ho fatrana isa telo volana isa telo volana. Isan'andro ve rangaha ity zany foana? Hum. Dia ary aza manahy ianao fa efa nijery trano hafa mihitsy ange e! Hay! Efa nahita? Aa, zao e, le namako ao am-piasana izay no efa niresahako. Dia mahafantatra mpanera azo antoka hono izy. Dia izay izao no andrasako. Enga anie mba hahita soamatsara izy fa tena mila tsy ho taty mihitsy ange ity ataon'ny tompon-trano isan'andro isan'andro ity e, marina e. Ah. Madio ary eto ny trondro fa dia omany amin'izay ny menaka e. Hay, apetraho eo ary aloha fa rehefa avy eo ataoko e. Ndana amin'izay ianao fa za amin'izay no nanao sisa. Andry, ohatry ny mahery hery nge izany kafe izany e. Tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy. Izany ve? Mhm. Mba tena maranitra koa ne izany fainonao izany ralahy e. Ka tena le tsy fihinantsika isan'andro mihitsy io ko. Ary maninona ary no ovana tampoka sahala amin'izany e? Ka lany le mahazatra antsika tery amin'ny épicerie dia izay tsaratsara atao no nentiko. Hitako ny toa ohatran'ny mahery be mihitsy izy izany. Eny e, kely ihany anie ny vidiko tao fa amin'ny herinandro aho miakatra dia miantsena. Eh, tsy olana izany fa mba miova kely amin'ny mahazatra izany. Za mantsy mba gagako. Ary Tsara aloha ve ny fahitanao an'ity trano vaovao antsika ity e? Hein? Tena tsara. Hay. Marina e! Za aza mba gaga mihitsy amin'ity habeny sy ny hofany ko. Tena tsy mifanaraka mihitsy ange ny raha ny fanombatombanako sy ny fahitako azy eto isan'andro e! Tsy Marina e! mifanaraka ahoana hozy ianao ka? Ohatran'ny hoe diso mora be loatra. Sa ahoana ny fahitanao azy? Mas, eny e! Mety noho izy misintaka kely ny renivohitra kosa ange no mahatonga an'izany e! Aleo angaha dia atao an'izay ko! Araka an'le filazan'le mpiara-miasa tamiko koa angamba zay dia zao e! Ohatran'ny hoe tsy mahatamana olona zany hono ity trano ity ko! Ery! Fa maninona hono? Hum! Dia tsy fantatro mihitsy fa dia zany fotsiny hono no nampalaza an'ity trano ity hoe tsy mahatamana olona. Zay no nambarany tamiko. Dia tsy mba nanadihady akory ve ianao hoe inona no mahatonga an'izany? Izany hoe nanadihady ihany aho aloha fa za tsisy fantany afa-tsy izay ko. Tss, fanaratsiana kosa angamba izany e? Any e? Angamba, asa. Ko zavatra trano tsara sy malalaka be izao ve dia hoe tsy mahatamana olona fa mahagaga Za koa range mba gaga sy zendana mihitsy ny tantarany an'izany e. Ss, eny e, mety fanaratsiana tokoa angamba izany. Marina, tena fanaratsiana mihitsy. Ah. Mandehana aloha ampio ity mofo ity fa tena ohatran'ny kely loatra izany narosonao izany. Marina raha tsy voky akory aho. Ka tsisy intsony anie ao ry anay e. Eh, ianao Izay ny kosa. reny mofo rehetra toa raha tsy hoe mandeha mividy angaha ianao. Sa andeha hividy indray ianao? Aleo ary handeha amin'izao fa tsy Eh eh. tsy olana Ianao izany. sady kamo Raha atoandro be indray tenda. maraina, raha atoandro manarina fa tsy. Eny ary re e, amin'ny manaraka marina. Tena mba tsara mihitsy izany rivodrivotra ety an-jaridaina izany e! Tena tsara. Eny hoe madio mihitsy miohatra amin'ny any Tanà. Marina e! Marina kosa aloha izany e! Ny any an-drenivohitra sady maloto ny rivotra, mitabataba ny fiara tsy hita be ihany. Ny rotorotom-piainana mangana fotsiny. Eny e! Hafa ihany kosa aloha ny ety amintsika e! Sady milamindamina no mangingina eo amin'ny lehilahintsika roa azy mihitsy ahoana? Tsy hay mihitsy. Za ho'a mieritreritra ry Meva fa tena adala mihitsy ny olona mipetraka teto talohantsika e. Hita fa adalako. Angamba anie izany filaminana sy fahanginana izany mihitsy angamba no tsy tiany e! Ha? Ka tena adala ketrina mihitsy izy raha izany e. Eny e, fa mandeha aloha maka zava-pisotro any an-trano ry Meva fa ohatry ny mihamafana be izany andro izany. Eh non, za koa dia tsy nieritreritra fa aleo aloha ary haka vetivety an'izay e! Dia ataovy amin'le mangatsiaka be mihitsy an! Eny e! Hum, tena mahafaka havizanana mihitsy mipetrapetraka eto an-jaridaina eto izany e! Hum, reto ary ny zava-pisotronao reto. Hum. Misaotra betsaka. Ary eo asiana ny veranao ka. Fa hono akia Ralain? Maninona moa raha anontaniana an'i Dadakoto ny ity trano hoe malaza tsy mahatamana olona ity e? Anontaniana azy ahoana? Ka izy mantsy mba antom-panahy indrindra eto an-tanàna e! Mba mety mahafantatra tsara ny tantaran'ity trano niainantsika ity. Humm, inona koa ny raharahianao an'izany fa rehefa miaina milamina io tsika dia ampy izay e. Zavatra hita maso zao fa fanaratsiana fotsiny ny hoe tsy mahatamana e, hoy izy. Iza mahita fa ny zavatra anie tsy mba malazalaza fotsiny amin'izao fa ao raha e! Tsara be izany zava-pisotro nentinao izany, mangatsiatsiaka tena azo mihitsy ny aina. Hay! Mhm. Mhm. Eo ampiana azy ny veranao fa ohatry ny aiza rangahako lany sahady. Heno a! Ary toa lany sahady koa ao ampio dia ataovy aza dia atao be loatra. Za anie mbola tsy nisotro akory ry Alain dia ohatry ny efa lany sahady le. Tena mba tsara koa iny lanonana fankalazana ny fahafolo taonan'ny fanambadian'ny talenareo iny ry lahy a, marina e! Ny azy iny ange ka tena tsy mahataitra intsony fa ohatran'ireny foana e! Hay! Mbola tsy hitanao ary izany hoe ao anatin'ny iray andro tontolo, izany hoe 24 ora. 24 heures? Hum! Milanonana fotsiny. Rehefa le isaky le voalohan'ny taona fampiravan'ny mpiasa sy ny Heveriko hoe le mpampiasa iny dia. fankalazana ny fahafolo taona aza gaga a! Hay ve isaky ny voalohan'ny taona izany ve moa dia mahagaga. Tsy maheno tsara ko. Dia aleo aho miala fotsiny fa dia tena tsy hovoka mihitsy e, marina e. Hitako moa ianao tsy maharay tena foana isaky ny voalohan'ny taona ohatr'ireny ka. Ah izany dia hoe tsy maharay tena fa mba misotrosotro kely fotsiny. Hita maso fa zany oko. Ka re izay hijanona eo fa tsy lalana mody amin'ity maizim-bolana ity izao no atrehina. Sao dia mba alefaso haingankaingana koa fa reraka be mihitsy anie za zany e! Fa efa amin'ny firy aloha izao e? Asa hoe jerena. Ah ndray. Amin'ny firy maraina toa ohatran'ny efa amin'ny 5 izy zany sa amin'ny firy? Marina. Aiza kosa dia ho amin'ny 5 sahady? Hay tsy mijery tsara koa zany marina. Amin'ny 2 maraina re e! Dia hifanena amin'ny mpamosavy mody ity tsika roa marina moa osa. Aza miteniteny foana fa aiza koa misy mpamosavy hiseho an-dalambe ety fa tsy ianao kosa. Saro-tahotra izy mihitsy. Aza manao an'izany ianao fa misy mpamosavy manao an'izany anie e! Marina e! Ianao nga efa nahita? Humm, mbola tsy nahita ka. Sady raha mahita koa matahotra e! Marina e! Ah! Tonga ary tsika ity. Andraso kely ary aloha hamoa vavahady a. Ary aleo ampidirina amin'izay ny fiara. Ela ny ela ka tonga ihany. Eh, tandremo fa sao dia voadonanao io voninkazo eo aloha io. Aiza izany e? Io e! Aa, aleo mihitsy esoiko fa sao dia voadona eo ka. Haingana ary ianao fa tsy. Alefaso amin'izay ary e! Hum, aleo vohaina ny trano dia hiditra fa reraka mihitsy aho izany. Tena reraka mihitsy. Marina e, ary efa nidinao tsara ve aloha nefa ny varavaran'ny tômôbila rehetra teo? Zany koa ve dia ho adino fa ny anao koa e. Iza mahita fa ianao rehefa avy fety ohatran'izao ohatr'izaiko. Ratsy inona ko. Ary vao haingana moa ny trano fa mila hanafotra mihitsy anie izany harerahana izany ry anay, marina e. Iny. Tiako ara toa tsy mety mivoko. Fa maninona e? Toa tsy mety mivoko, marina e. Eo ianao anaovako azy fa ianao koa ohatran'ny olona maninona. Ka tsy mety mihodina mihitsy ny fanalahidy Ao ianao anaovako azy e. Ty. Ary toa ohatran'ny tena mafy be tokoa anie izany ry ialahy e. Fa ahoana ary? Marina raha tsy misy olona tafiditra ao an-trano izany. Ka izy anie mihidy avy any anatiny e. Izay mihitsy. Hay ahoana no atao amin'ity Ralay a? Ah ndray! Dia ahoana izany olona iza koa ary niditra tamiko eo fa ianao koa ohatry ny adaladala. Nidinao ohatry ny ahoana koa ary ity varavarana ity e? Dondona aloha e! Ha! Ary ato mafy ka tsy mety mivaha mihitsy anie ity Ralay e! Ah! Ahoana ny atao Ralay a? Ah! Dia tsy hitako mihitsy inona ary no atao amin'io e? Ato mafy aloha fa ianao koa anie ohatry ny mihanahana fotsiny eo e! Efa manosika mafy aho fa ny anao koa. Ary maninona raha vakiana anefa e? Andana maka an'ilay fitaovana ary anaty tômôbila ary. Fa sao ho andramana ihany. Atoseo mafy re Ralay a. Haingana ianao e. Mizaka an'ilay fitaovana e. Inona re ity ry lanitro? Fa maninona koa re ity tsy mety mivoha e? Ao, atoseo mafy amin'izay sa ho kapohana sa ho atao inona izy ity e? Atoseo mafy aloha re Ralay a. Tsy mety re. Re izany fa tsy mety mihitsy. Dre, ao ary aloha e. Tsy maintsy atao izay hivoahany ity e. Dia ahoana anefa? Atsoa amin'izay hoe. Fa nataonao inona izy teo aloha e? Dry! Ary, ary toa mivoha azy indray ilay varavarana. Ka tsy efa natositsika sy ianao mafy be ve izy teo ary toa mivoha haingana be indray? Hita hoa za raha mba gagako. O ry Alain a! Ah, aiza tonga dia miditra aloha ianao fa moramora ihany fa sao dia. Hein, tsika indray voan'ny ry zalahy ao raha ohatra ka misy olon-dratsy tafiditra tokoa an! Dia inona no atao? Sa aleo aloha arehitra tampoka ny jiro e! Ho hita eo raha ahoana. Radio Don Bosco. Andraso ary aloha hiomana amin'ity fiadiana ity an! Tena sao dia mba misy manao mihitsy tsika Zay! raha marina e! Areto amin'izay, areto amin'izay! Ty! Toa jerena ny efitra. Toa tsy misy n'inon'inona akory. Andao tokoa re jerena ny efitrano fa sao dia miafina any ireo olon-dratsy ireo ko. Tena miafina any ambadimbadika io zavatra any fa andao aloha jerena. Haingana ianao. Andraso aloha e, moramora ihany. Ao anatin'ny varavarana jerena. Mailo tsara. Tsisy inona ange izany e. Ary any ambany fandriana no jerena indray aloha any ambany fandriana. Ianao e. Hidry. Tsisy. Tsy misy n'inon'inona. Ary an'efitra any jereo daholo re ry. Haingana ianao ialahy fa andrasako eto fa marina mafy tsy misy olona tafiditra ato a. Tsy misy Haingana ianao e. Ah, tena tsy misy Any anaty armoara. Any anaty armoara jerena. Tena misy olona mihitsy ato. Misy? Mhm. Tena tsy misy tsisy n'inon'inona. Fa ahoana ary izany? Ary aiza nefa ny tokony? Sao dia ny ambonin'ny plafond? Ianao tiako mafy be. Ka tsy ma ka tsy mety mihitsy Neny, mody. hitanao izy ireo zany hoe tsy nisy nihetsika tamin'ny toerany daholo izao ny entana rehetra ato. Ka mahagaga anah ny ry alaintsika saika hiditra niditra ny trano teo nihidy ny trano e. Hita hoa. Atampotampoka eo ny voa. Ahoana ary izany? Mhm. Jereo eny any an-dakozia sy any amin'ny efitra hafa any. Hum, za ndray dia tsy handeha irery any intsony ka. Ndao ary aloha e. Marina mafy tsy mahagaga tokoa ity trano ity. Dia Ahoana ary tena izao? tsy nisy nihetsika tamin'ny toerany ny zavatra rehetra. Dia ahoana? Hum, za koa raha mba gaga mahita an'izao fisehoan-javatra izao ko. Ialahy! Mifohaza ianao fa misy mandendenka any an'efitra amin'izany e! Ialahy! Ialahy! Mahasosotra koa! Mifohaza hoa ianao! Ianao koa tsisy hatoriana mihitsy fa Mifohaza hoa ianao fa misy mpangalatra mandehandeha mihitsy anie any an'efitra amin'izany e! Ianao koa mahasosotra tsy. Ialahy! Ah! Mifohaza hoa! Fa maninona? Tsy ianao izany. Ianao izany e. Aty, inona tokoa izany? Mandehandeha, tsy ianao izany e. Ary. Jereo, izany ve tsy manakisaka zavatra? Radio Don Bosco. Mibata zavatra izany. Andao haingana ianao. Tena batain-drahalahy ny entana marina. Izany no lazaiko anao misy mpangalatra e. Aza tonga dia mandeha any ianao fa izao aloha. Aleo vohaina aloha ny varavarankely dia jereo fa sao dia mba dahalo izany ka ho faty re ratsy isika sy ianao marina. Mety misy olona be dia be ange any ivelany any e. Mety ho be noho vitsy eto isika sy ianao fa ndana aloha haingana ianao. Andraso ary aloha za hamoha varavarankely. Haingana e. Jereo, misy ve? Tena tsy mahatazana n'inon'inona ary Meva. Fa maninona? Ny andro koa maizim-bolana be ko. Avia ary aty e. Ka inona ary no tokony atao e? Ha? Jereo anie izany e. Izany ve tsy tena manakisaka sa mibatsy sa maninona? Izany e, aleo jerena e. Ho hita ao izay mitranga eo. Mijaikojaiko izany vonona tsara, aleo vonona tsara fa tsy. Eto ary aloha. Ianao ve dia tsy hitondra na dia kobay kely ara fa andao. Ka efa hita aloha ve ity efa entiko ity fa ohatry ny adaladala. Mailo tsara. Azy tsy taitra ianao fa ataoko mihinana fantany reko za. Asiako tampoka, hein? Ohatran'ny olona anankiroa nge izany ry alay e. Ahoana koa ary no ahafantaranao an'izany e? Izany feo mifamindrany be dia be izany ko. Marina mafy tsy. Ohatran'ny hoe mandositra sa makaiza izy izany? Andraso aloha. Aleo fa arehitra tampoka hoa. Haingana ianao e. Zay ary. Ndy? Ary. Ary toa tsisy n'inon'inona koa. Toa tsy misy n'inon'inona tokoa. Ary toa. Tena. Jereo aloha e, jereo indray eny ambanin'ny fandriana rehetra any. Jerenao anie e, nikisaka ery an-joron-trano ilay armoire. Oay! Ary toa nikisaka tokoa ny armoire. Iza nanao an'izao e? Inona no. Angamba io saika ho entiny mivoaka ny io varavarankely. Mba olona vendrana koa anie izany e, varavarankely io ve dia omby an'io armoire be io? Fa maninona ary io no akisany eo? Aa, angamba saika moahan'ny zavatra ao anatiny ao fa jereo aloha fa misy olona mihitsy ny ao e. Vohay aloha ilay armoire haingana ianao. Ny andraso aloha ianao koa mikoropadropaka ohatran'izao. Ka ianao ela be miveravera ohatran'ireny iny ireny ko haingana ianao e. Vohay hoe. Hum. Tsisy banga? Tsisy banga ato. Lalina indray izany. Lalina izany. Ary sao dia mba misy zavatra inona ary natao amin'ity e? Inona no atao amin'izao ry Alain a? Reraka sady leo aho, marina e! Za aloha mino fa tsisy olona izany ato e. Ianao tsy nijery tsara akory ko. Hitako amin'izao fa resaka metafizika io. Inona indray re izany metafizikanao izany e? Hitanao, ao ambadik'izao fiainana hita masontsika izao an, dia misy fiainana ihany koa. Maro ny miezaka mamantatra an'io fiainana io fa mbola tsy misy mahita hatramin'izao ka amin'ny alalan'ny fisehon-javatra hita maso toy izao no hamaritan'ny olona an'izay fiainana any ambadika tsy hita maso any. Tena Raha tsorina izany dia hoe fiainana aorian'ny fahafatesana e. Izany? Fiainana aorian'ny fahafatesana? Ie. Marina mafy iny nandraraiko an'izany fa tena mitady tsy ho tamana mihitsy anie aho izany e! Tena tokony handray fepetra mihitsy isika amin'izao, marina e! Ka inona raha hoe ianao ny fepetra raisina ka? Ka misy mahatotoa anie izany ity trano ity raha izany e! Rahefa tsy hifindra tsika dia aleo roahana izany. ry Meva. Aa, matotoa izany e. Aa, eny e. Sao dia mba tokony inona izao mahatonga an'izao rehetra izao? Mino aho aloha fa ohatran'ny misy olona maty tato amin'ity trano ity e. Ee, nisy olona maty aho tato amin'ity trano ity. Dia ny tandindom-piainan'io olona maty io izao mitranga izao. Ka inona izao ny antony anakisahany an'io armoire io raha tandindom-piainana izany fa ianao koa. Aiza aloha raha lalako an'izany fa ianao koa tsy mety heno ny itiavany hametrahana azy. Ka sao dia tokony hialana kosa ary ity trano ity e. Tsy misy an'izany fa izao fotsiny no tokony atao e hein. Ah, zao an. Na tsara ny fiainana na ratsy ny fiainana dia izao foana. Fiainan'iza? Le olona Le tato? olona teo aloha izany an, tsy maintsy fantarintsika hoe nanahoana ny fiainany hein, tamin'ny fahavelony, satria raha ohatra ka tsara fiainana izy tamin'izany an, dia ho toy izany koa izany ny tandindom-piainana ho hitantsika ato. Izany resaka izany marina e. Ary raha ratsy fiainana indray izy an, Dia araka izay ihany koa no mety hitranga ato. Ah, tsy tiako izany marina e. Dia ahoana nefa nahafantarantsika an'izany ah, tena vizana mihitsy anie ianay marina e. Aiza ve dia hitaintaina lava izao? Ah, arakaraka ny fisehon-javatra ihany no ahitantsika an'izany fa tsy ianao calme fotsiny aloha fa aiza mitaintaina izany e. Avia amin'izay re e! Avia mipetraha amin'izay fa mangatsiaka ny sakafo e! Ho avy tsy ho ela e! Ah, mipetraha ary dia atao ireo sakafo fa tena reraka mihitsy aho izany marina e! Ah. Ary ohatry ny kelikely sira ange izany laoka izany e. Indray ianao. Marina e. Ianao koa izany foana ianao ohatry ny reny. Tension dia tsy Ah, ianao tena tia sira ko inona koa. Ka ny sira kosa ange no tena mampatsiro ny sakafo e. Mhm. Nga moa mbola tsy hainao ihany ilay fitenenana manao hoe mahay mahandro izay manan-tsira. Hum, tsy rarahako izany e. Tsy rarahako intsony izany fitenenana sy ny rehetra izany fa izao no eritreritro aloha a. Hum. Maninona moa raha Manahirana ange le mitady trano e! Fa manina raha mba mitady an'ireny olona mpahay zavatra ireny tsika amin'ity tranontsika ity? Fa inona aloha no mahalasa ny fisainanao amin'izany e? Mandreraka ahy ilay fisehoan-javatra indroa nisesisesy tato an-trano iny marina e! Tena mahalasa ny saiko mihitsy. Tena manjary mitaintain-dava anie aho ry Alain e! Marina mafy raha izao no mitohy dia tsy tamana intsony anie aho e! Ka aiza nefa ianao no mahita an'ireny? Radio Don Bosco. Ka misy an'ilay niara-nianatra tamiko izay mahita sady tena mahay mihitsy hono ilay olona. Tsia. Fa mahay ohatry ny ahoana koa izany? Ka hitany daholo ny zava-miafina rehetra izay tsy fahitan'ny olombelona e. Ny karazana aretina rehetra tsy sitran'ny dokotera, sitrany daholo. Mahay mijery ny ho avy, mahay mijery ny lasa. Marina anie izany e. Ka hono hoa e, dia mahay manakana an'le le fisehon-javatra tsy hitranga intsony ve izy e? Hein? Le Tsy hitako koa izay mampime anao amin'izany. Marina e. Ianao mbola laozanao miany ihany any nefa ny olona efa matahotra. Inona koa ianao koa nge saro-tahotra loatra amin'ny mahavoa anao marina e. Aiza moa ny halalantsika na hoe hainy izany na tsy hainy fa mbô andramana e. Izy anefa hoe malaza mahay zavatra rehetra araka ny araka ny firesak'ilay namako aloha e. Tsy aleo ve nefa mba mandeha any dia ho hita eo izay fahamarinana na tsy fahamarinana. Ianao re tsy mba manandrana akory. Ka rahoviana ary ianao no hazoto any amin'izany olona izany e? Ka aleo amin'ny herinandro ambony fa manana fotoana ho any anie izay roa e. Dia dia tonga dia mararaotiko amin'io koa. Hay. Tonga dia makany izay. Fa tokony lazaina azy koa ny olona manjady amintsika. Tsy maninona e. Dia ahoana izany? Andeha any aho izany e? Mandehana. Ah. Na dia kelikely sira ary ilay laoka tena mba natsiro. Hay. Izay io jiro io zalahy fa tena tsy mahita tory mihitsy ny olona ka. Ssss, ndraso aloha fa mbola mamaky gazety aho e. Ka efa alina be kosa anie ny andro e. Marina e. Ssss, nareo koa manoatra noho ireny zazakely be torimaso ireny. Aa, za fa te hatory ka. Marina ka. Gazety ity mbola tsy misasaka akory ko. Ssss, matoria ianao fa aiza be menomenona eo e. Hum, ka vonoy amin'izay io ka. Mahasosotra mihitsy ilay isan'andro isan'andro ve amin'ny firy izay vao matory. Ssss. Tsara kosa izany ko. Mhm, mahay mihitsy ry zalahy polisy izany. Tratra ihany izany ry be mainty sy ny tariny. Mhm. Ha, ary inona indray hono ny resaka politika. Mhm. Mhm. Ah. Hay ve izany ny tena hevitry ry zalahy? Tena loza koa izany fitsimbadiky ry zalahy tampoka izany. Izay tokoa no atao hoe politika ko. Tsy mahagaga koa moa fa izany ny resaka politika politisianina no atao eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ary inona indray no malaza eran-tany voalazan'ny gazety? Mm -hmm. Mm -hmm. Hafa kely indray izany tany Turquie izany e. Marina tsy ohatran'ny efa manakaiky koa izany torimaso izany. Aleo rangahy ajanona amin'izay ity gazety ity dia matory amin'izay fa ampy aloha izay ny androany e. Efa firy kosa aloha izao e? Ha! Toa efa amin'ny 11 sahady. Hitako any efa te hatory mafy mihitsy ko. Aleo aloha vonona amin'izay ny jiro fa alina ity ny andro. Tsy hahita hatory koa izany fierotry ndry mevy izany marina tsy mierotra ohatran'ireny inona ireny. Mba moramora re fa tsy hahita hatory e. Ndreo mitsako tsy misy. Oay, to, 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 to mitsingevaheva izany fandriana izany. Fa, inona izany? Voaza ry Meva, Meva, Meva. Inona e? Manaitra koa ianao ty. Misy mibata amin'ny fandriana. Mifohaza ry Meva. To, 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 to. No varavara izany misy mibata. O ry Alain a! Atao ahoana? Tazomy ianao! Aiza firy mafy ohatr'izay? Vonjeo e! O ry Alain a! Marina marina. Fa inona ity? Mievana. Oy! Dia ahoana? Zay fa tsy nitsingevana intsony. Marina tsy nitody. Mandehana ary hitaingina ny jiro e. Ah, andany. Arehitro. Mandeha. Tsy manino ary. Maty aho. Ary, ary toa tsy misy n'inona izy izany. Matahotra ny ahy. Oh là là. Matahotra marina. Gaga. Sao dia mba misy olona tafiditra ato an-trano e? Ha? Iza ny olona mibata azy teo? Misy olona tafiditra avy ato dia tsy ho hita e. Maty mihitsy. Hay. Dia ahoana no atao amin'izao? Za koa raha mba vaka ny saikiko. Tena marina tsy mibataina mihitsy ilay fandriana teo e. Toa ohatry ny tsy mahay niniana akory ilay rangahy lazainao fa hoe mahay zavatra ka. Ny Hita fa vola tsy mahay fotsiny niniana. no tangosany. Tsy mahasotra izany anie izy. Izay anie nefa nitenenako anao tamin'iny e. Ka izy anie tamin'ny teo nilaza fa hoe Mahasotra. Tsisy ahiana intsony hono e. Tsisy ahiana tsisy ahiana inona ko zao zao ny farafara avy ary raha ny lasa nitsingevana tsy fantatro eo. Andriamanitra ô. Inona re ity e? Mahasosotra tsy. Matahotra marina e. Ah, voay aloha varavarankely io idiran'ny rivotra fa tena ohatry ny mafana be loatra izy izany ka. Marina tsy matahotra. Radio Don Bosco. Hidiran'izay loza eto anie tsika e. Sy ianao koa ity tena kanosa be mihitsy marina e. Sao ianao hamoaka azy fa tsy. Dry! Ary toa maizina be any an-tokotany izany. Heveriko fa nilaza loza indray koa ity ianao. Tsy misy devolana akory izy izany. Hum. Aleo vonona ny jiro fa manjary mihitsy. Aa, aza vonoina fa matahotra aho ka. Ssy, matoria ary ianao fa tsy ho vonoiko e. Aleo aloha haka rivodrivotra eto am-baravarankely eto ka. Izany, izany mihitsy izany. O ry Alain a! Mama! Aza mataotao-poana eo re ianao fa za ihany izany fa ianao Fa inona koa ny isotsofanao eo e? Mahasosotra tsy. Mahasosotra mihitsy izany raha olona. Ianao fa ianao tena sady mampiomehy no mampalahelo. Tsy, matoria ianao fa tsy. Hum, za nge tsy nieritreritra ze hampitahotra anao teo fa ohatran'ny mba. Hita fa nataonao fananina mihitsy e. Marina tsy fanina mihitsy aho. Izany ary mbola haninian'le alain-doza io. Oh, misy mpamosavy. Ary toa manara-dia indrindra izy izany. Inona izany teneninao izany e? Sy mangina aloha. Inona hoa ny teneninao? Dia mihevi-tena zao iny fa tsisy mahita. Alain! Aleo rangahy akatona ny varavarankely dia. Avia ianao aty fa matahotra any e. Be izany hodi-dohako izany. Avia aty re Alain a. Inona ary ny ataonao any lavitra be any? Ianao koa. Matahotra anie aho e. Matoria rangahy. Aleo vonoina ity jiro ity fa tena. Aiza koa iara ilay no toa mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Fa misy inona ary any am-piasan-dry zareo any? Sa kosa ve dia tavela any an-dalana any amin'iny fiara iny e? Enga anie mba tsy ao am-panina any marina mafy e! Efa amin'ny 8 alina ve izao? Amin'ny 8 alina? Ohatry. Meva! Iza koa ary izany? Dia, ary toa feon'i Alain. Ho avy aho e! Ndry, ary inona koa ity ianao sempontsempotra ity fa avy aiza ity ianao? An? Saika maty. Saika maty naninona koa e? Saika vita. Saika tsy hitanao intsony. Fa maninona? Fa inona nanjo anao tany? Saika nodimandry. Fa maninona re ianao ry Alain? Fa maninona? Tena, tena saika vita e. Za efa matahotra be ianao, alina be vao tonga fa naninona indray ianao? Efa hoe loza ny nanjo ako. Tantarao ary e. Zao e. Naninona? Hitanao, tamin'izaho Radio dia Don nody Bosco. dia nisy fiara tapaka frein hoa Taiza? tao aorianako izany. Eh. Dia tsy izaho aloha no tena voadona mivantana fa le R16 tao aorianako e. Nisy aoriana aoriana anakifiry Ie, izany? ka nisy R16 tao aorianako dia le tao aorianan'ny R16 izany no tapaka Nandona frein. anao? Dia Tapaka ino frein. tapaka? Dia Ay. nidomy le R16. Dia nidona tany amiko. Dia tsy naratra ianao? Za, sorana aloha Andriamanitra fa tsy naninona e. Fa le fiara nidon'le fiara teo alohako ny tena Naninona? lozako. Nitondra vehivavy bevoka ange le izy e. Safotra teo aho le vehivavy. Fa tomobile firy nidon'izany fiara tapaka frein izany a? Efatra be zao ny ray voadonako ianao nga maninona? Dia aiza izany tomobilintsika izao? Aiza moa fa dia nalefako any amin'ny garazy aloha izy. Dia naka taxi aho nodiako taty. Ka tsy simba be izany le izy any e? Eny e, simbasimba ihany aloha e. Any hoe soa ihany fa ny assurance miantoka azy. Soa ihany fa misy an'izay. Ngaha moa izy ireo tsy loza koa fa tsy nety niditra taty an-tanàna koa nge le taxi nandehanako e. Fa maninona Zay vao hoe maizimaizina be hono e, mangingina be hono hoe, ratsy hono ny lalana e. Fa malaza ratsy mihitsy anie izany le tanàna raha izany e. Marina Tary e. amoron'ny arabe tary dia napetrako ianao ngaha ahoana? Dia nandeha tongotra izany ianao nankaty? Nandeha tongotra aho, nitsapatsapa amin'iny maizimaizina rehetrarehetra iny. Ko tsy nifanena tamin'ny mpamosavy? Aa, tsy nifanena tamin'ny mpamosavy aho aloha e. Mba sendra tsy nifanena taminy. Fa angaha ianao efa nifanena taminy? Za ange efa nahita mpamosavy e. Hitanao le, hitanao le za le nijery teo am-baravarankely le tamin'le fandrianantsika le nisy nanainga iny? Dia nahita? Nahita aho fa tsy niteny tany. Ko tsy le mpamosavy iny izany naninga an'ilay fandriana? Aiza kosa mpamosavy eny Fa ianao ty ve maninona maninona izany tsy niteneninao anah? Ianao raha izaho ve nitenenina anao tsy ngamba ianao hikoropaka be angamba ny hifanenjehanao indray fa tsy. Ah, aza miresaka mpamosavy izany intsony ianao amin'ity andro alina ity, za avelanao re ratsy foana. Za tsy hiandry anao intsony amin'ny farany handositra raha izao no mitohy Tahaka izay marina e. tsy tsy niresahako taminao handositra ahoana dia hisaraka izany? Ianao kosa tsy. Ko ianao kosa izany hoe matahotra mpamosavy Fa ahoana aloha e, aoka izay izany resaka izany fa fa efa nisakafo angaha aloha ve ianao e? Hum, mbola tsy nisakafo aho, za miandry anao. Fa maninona ary? Za miandry anao ko. Dia efa karakaraho miadana ao raha fa andeha hisolo akanjo vetivety aho e. Eny ary fa dia haingana ianao e. Koa apetraka eto ireto fa tsy. Andeha haka an'ilay sira indray aloha. Fa le rangahy iny mantsy raha hihinan-tsira tsy hihevitra mihitsy ny marina e. Ary avia amin'izay fa vita ny sakafo e. K'aiza indray ary izy teo? Avia haingana. Ho avy e. Dia mipetraha amin'izay. Ah, ay saosisy ny laoka. Radio Don Bosco. Miam, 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 miam. Tena ao amin'ilay ankafizako azy tsara mihitsy. Ary mba haingana koa ianao izany dia tafasolo akanjo. Koa tsy mipetraka ary moa fa inona indray ity mahavariana anao ity, a? Ary maninona aloha no ampifamadihana ireto sotro sy fourchette e? Fa angaha za lasa ankavia indray aminao? Ndry! Ary toa lasa ankavia koa nena na nenaha zany ary ange. Ndry! Samy havanana ange no nametrahako an'ireo dia nandeha tany an-dakozia aho dia nampifamadihanao io e! Tsia! Ianao koa, za ve zao vao teo niditra dia hoe aiza koa ny hafa famadihako azy io fa ianao koa tsy. Dia mahagaga indray izany ko! Ary hono ary, ary toa tsy asianao antsy ange izy izany e! Tsia, tena be fanadinoana mihitsy ianao ity, marina angamba ianao very tady fotaka. Efa nasiako antsy ireo e! Fa nankaiza kosa ary ilay izy teo e? Asa! Tsia, nisy mihitsy ny teo ary nenahy koa anie toa tsisy antsy koa e! Fa ahoana koa ary izany e? Koa fa ahoana izany e? Hery. Hono hoa e, ary antsy inona aloha ry ambony buffet ry e? Aiza izany? Ndry. Ka io ilay antsy napetrako teto ko. Ary nankaiza kosa ary ny antsy anankiray teto amin'ny ahy? Fa nankaiza ny antsy nanaovanao azy ry Meva? Asa! Ndry, jereo fa ry ambonin'ny seza ry, ary mba mahatsiarika ve za zany? Aa, tadidiko mihitsy anefa napetrako teo niaraka vita tsara izao ny kovera e! Marina e! Mahagaga izany. Hum, aleo sasana mihitsy aloha ireto antsy ireto vao ampiasaina fa ohatran'ny. Ahoana ary izany? Tena misy zavatra mistery mihitsy ato anatin'ity trano ity. Ale, aleo aloha handeha vetivety e! Haingana ianao e! Eny re e! Ay! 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 Day! Tena misy mamelaka tehamaina marina! Ay! Day! Ireto ny antsy ary. Ary inona ilay zavatra mipoaka be henoko teo rahalahy? Henoko hatrary an-dakozia mihitsy anie ny fipoakany e! Loza fa nisy namelaka tehamaina aho a! Nisy namelaka. Fa iza koa namelaka tehamaina anao eo e? Tsy hitako any fiaviny fa tena mamaivay mihitsy izany takolako izany. Eo jereo kely. Tena mangana be mihitsy ange izy izany e! Fa ahoana ary izao? Aa, dia tsy fantatro mihitsy ary a! Tena marary mihitsy izany takolako izany marina e! Eo e! Ah, ndray. Dia ireto izy. Inona ary no mahatonga an'izao mistery rehetra izao e? Ka raha za moa ilay za mijanona irery ato rahalahy misy mamono, ianao ary tsika sy ianao ato misy mamelaka. Tena lasa mihitsy akia ny eritreritro amin'ity tranontsika ity a. Ohatran'ny efa elaela aloha izy tsy nisy fisehoan-javatra ohatran'ny lasa ihany ny eritreritro e. Marina. Eny oe, fa tena manahirana mihitsy le fisehoan-javatra tamin'ireny, tena. Tena be loatra anie le izy e. Za koa ngefa nitady trano ihany fa tsy mbola mety nahita mihitsy e. Nitady trano? Hum, ataona fipetraka amin'izao. Zany ve? Tena Eny e ka. zendana mihitsy aho mahita an'le zavatra rehetra nitranga ireny ka. Radio Don Ka mbola tsy Tena mbola tsy fahita fahitako teto mihitsy anie ambonin'ny le tany izy mihitsy e. izay Za vao mihitsy. saika hiteny, enao felahana ny tahamaina, fandriana mitsingevana, ny trano tsy mety mivoha, Ohatran'ny hoe tsy mampino raha tsy olona niharana e. mikisaka ny armoire, k'iza nino an'izany raha tsy efa nihaino ohatrantsika sy enao zao e, fa zao nge akia mahavariana ahy e. Rehefa tsy misy an'ireny zavatra mitranga ireny dia ohatry ny tamana ahako. Fa rehefa ohatra hoe misy zavatra ohatr'ireny ireny dia ohatry ny tsy tamana aho dia te handeha aho dia tsy hitako be ny any anie izay atao e. Ka maninona moa ki raha hakana an'ireny, k'efa tsy nandaitra izany le rangahy ry dia maninona raha hakana an'ireny le mpivavaka ireny indray e. Ireny ange mantsy no ohatran'ny hoe manala demony e. Sao dia mba asan-demony izao mitranga amintsika izao marina e. Fa manala demony ahoana koa izany mpivavaka lazainao izany? Ka raha ny finoana kristiana mantsy no jerena dia avy amin'ny demony avokoa ny zava-dratsy rehetra. Asan-demony? Ee. Eny e, tsy olana raha mahita an'izany aloha ianao fa tsy hitako intsony koa izay atao e. Ka tsy maintsy Aleo miala nenina fa tsy. Izay indrindra mantsy. Ka izao ny eritreritro hoe maninona raha manantona an'i Dadakoto e? Izy ange mba mifandray amin'ireny olona ireny e. Ahoana ny ahalalanao an'izany? Ka hitanao isan-kerinandro an, Eo amin'ny lakamisy na zoma eo dia misy olona roa na telo mitsidika azy foana ao. Hay. Dia mivavaka ao an-tranony ao aloha ry zareo e. Dia mivazavaza, mitabataba. Zany ve? Dia miteniteny an'izany hoe me, me, mialà hono amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy mialà. Ohatran'ny tsy dia azoazoko ireny ry Neny. Ka tsy maintsy mba atao anie mba miala nenina fa aiza no dia hoe hijanona amin'izao, za efa milaza aminao fa tamana indraindray, tsy tamana indraindray. Tss. Ah, za aloha ohatran'ny tsy haiko e, ohatran'ny tsy te Tsy mazoto ve zany ianao e? Tsy mazoto amin'ireny ka. Radio Don Bosco. Fa maninona e? Maninona ary raha mba miala nenina kely fa i Alain koa dia tsy hitako be ny any, nenao ny hitady trano ihany no ao anatin'ny sainao. Eny e, aleo aloha eritreretina izany fa ah, hay, hay za koa mbola maika handeha rehefa avy eo haiko. Fa ho aiza indray ianao? Hum, aleo aloha handeha ry Mefa fa sao dia tara eto. Hay, amin'ny firy tokoa aloha izao e? Oay, efa amin'ny fito sy sasany marina. Ah, lasa ka. Dia ahoana izany no atao e? Anda. Iza koa ary izany mandondona izany? Aleo hoe jerena. Hay ve ianao ihany e? Fa inona koa ary ity fombanao mandondona vao miditra ity mahasosotra manaitaitra olona. Fa nataonao olon-kafa angaha za? Mahasosotra mihitsy ny ianao izany foana mananiany olona. Ah, dia tena hono aho e, tsy tsaroanao mihitsy ve ry Meva a? Ny inona no tsy tsaroako e? Feno herintaona androany ange no nanamasinana ny fanambadiantsika e. Hay izany no dikan'ilay mandondona vao miditra. Ie. Hay ve! Eo aloha orohako izany vady malalako izany a. Ary ity a, hitanao? Ity misy fanomezana kely atolotro anao noho izao tsingerin-taona lehibe izao. Ay! Aiza hoe izy izany? Hum. Maninona koa ary ny fonosina taratasy fa maninona raha mba. Ah, ndray! Rojo volamena! Ha, ndray! Faly be e! Faly be mihitsy amin'ny sotra kia. Ao indray aloha roa. Za indray izao manoroka a! Mamy be. Hay va re ky ka tadidinao ihany. Ahoana raha ny tsy ho tadidiko? Hay. Ka Atolotra anao amin'ny fo madio feno fitiavana izy. Ok re izay e. Fantatra ange ianao fa fa tia ahy. Radio Don Bosco. Ka zao e. Eny hoa. Aleo ary eto aty ary no valizinao primiko dia mandany ianao mba misasa tanana fa arosoko tsy ho ela ange ny sakafo e. Iny ary e. Heverina fa tsy mahatadidy aho za hoe anniversaire mariage-nay androany. Andraso anie hitsofoka eo fa ho hitany tsara fa surprise, surprise be mihitsy. Avia amin'izay akia! Efa vita anie ny sakafo e! Mangatsiaka eo indray. Hay! Eny ary fa dia ho avy e! Dia ahoana? Ah! Ary toa any Pitoloha izany arosonao izany ry Meva ny foko. Ary toa misy gâteau ngeza be koa izy izany. Ah, dray. Ka zao anie e, mba herintaona ny mariazintsika dia mba faly koa aho manasa anao hiara hisakafo Hay ve tadidinao fa tsy tsy hoe tsy tadidinao Za indray akory. ve niheverinao fa tsy mahatadidy an'izany fa ianao koa e. Ka manaiky ve ianao aloha asaiko ato amin'ny Ah, amin'izao dray, fanasako izao? ahoana ko na tsy asaina ara ho avy mihitsy. Eny ary e, dia raiso ary ny sotro dia ao mandoatra e. Tsara Eny an. ary e. Eh, tandremo tsy mahazo tomana fa tsy namako an. Ahoana raha tsy Ao, ao amin'izay. Ahoana no tsy hazoto e? Ka hono a, le sakafo tianao reo sa ianao manko tsy tsy maintsy resaka izay foana le sakafontsika izay ka tena le tianao sa tsy tianao? Tena le tiako mihitsy e. Ndry. Eny Ianao ary ve dia ho an'ny olona? miadana e. Ka ahoana? Nanao ahoana ny tany am-piasana? Tsisy inona inona indray? Tsisy inona inona tany. Hay tsara izany. Za teto nangingina be mihitsy. Izany ve? Tena matsiro. Matsiro any. Fa ahoana aloha e? Tonga teto ve le le mpivavaka e? Ee, tonga teo izy. Izany ve? Dia niara-nivavaka teto izany nareo? Dia niara-nivavaka. Dia nandroaka demony. Vita avy izany ko. Dia hono aloha e. Dia vitan'izay ve hono sa ahoana aloha e? Nilaza izy ireo fa hoe noentina am-bavaka hono isika mivatsy ity trano iainantsika ity e. Izany? Eny e, tsara aloha izay e. Ary tsy naka vola ry zareo? Aa, tsy naka vola ry zareo fa mba maimaim-poana kosa anie e. Fahasoavan'Andriamanitra ve hono dia ho sandaina vola izany? Tsara kosa izany rehefa tsy naka vola izy e. Ka soa ihany ko le rangahy ndoza iny nga tsy tadidinao mandreraka mihitsy iny rangahy iny na mieritreritra ny zavatra nalainy iny aza no tsy heverinao fa mahasosotra a! Eny e, aleo aloha tohizana ny koranantsika fa tsy mety eo ihany izany izay hita endrasana ireny vokany e. Hum, dia ahoana? Matsiro tsara ny sakafo? Yes, tena matsiro mihitsy be Ka izay mahafa-po anao anie no ataoko ry Alain e! Misaotra. Ah. Ah, tsara ery izany zava-pisotro izany. Zavatra ranom-boankazo fotsiny. Hitanao? Za koa izao a, naka congé iray volana hanaovantsika fialan-tsasatra kely amin'izao faheritaonan'ny fanambadiantsika izao e. Izay no nangalahanao congé? Ha! K'inona izany fa dia andeha tsika izany. Iza indray? Faly aloha ve ianao sa tsy faly e? Faly be mihitsy ako na dia Ohatran'ny nandehandeha mangatsiatsiaka fotsiny. Mba tsy hitako izay hitenenana azy re fa ianao ity koa mba loza. Ka hitanao, afaka herinandro isika dia mandeha. Dia ho aiza? Asa, izay tianao. Ka izay tianao ihany ko. Azy. Iza no tianao e, ohatra hoe ho any Toamasina, ho any Faradofay, sa tsy fantatro. Miankina amin'izay tianao. Aiza re? Any Ambila le maitso. Ambila? Eh, mahafinaritra aloha any. Aleo ve mba any no mba mandeha? Ah, izay tianao ihany andehanantsika ka. Izay mahafa-po anao ihany koa nge dia izay no mba katsahako eto an-tany ry Meva malalako e. Ka aleo zaraina amin'izay ary ny gâteau e. Eny ary e. Efa, efa, tsy efa lany ve izay e? Sa mbola ampiana indray Ny ato sakafonao? avy ngeza be a. Hay, dia tsy ngesenao irery ve ny eto dia efa hiady akany ianao fa ianao ty koa mba loza. Tonga sahady isika. Tena tonga. Hum, eh, lalana koa ny aloha ka lalana e. Ah, Reraka. Hay ve efa mivalo maraina e. Ah, naharitra iny iny diantsika iny e. Koa tsika mandeha alina ko. Fa zao e, tapitra sahady ny iray volana tany Ambila. Vetivety eo. Radio Don Bosco. Tany Ratamana. Dia hody ato amin'indray. Eny e, samy manaraka indray re manarina fa nenao koa tsy. F'eto aty aloha ary ny lakile dia avy eo tsika mitatitra entana fa andeha hamoty trano aho e. Ah. Dry? Ary toa tsisy entana intsony ato an-trano? Ô ry Allah! Nisy nangalatra ny entantsika! Ahoana? Nisy nangalatra hoa! Andray! Andray! Jereo fa tsisy intsony! Andray tena fongana tsisy! Andao hoe jerena nefa ny any an'efitrano any e! Andray! Avia ianao aty! Izany no tena hoe fongana tsy misy intsony. Radio Don Bosco. Ahoana e? Avia ve ianao e? Efa nojereko ny aty anaty armoire fa tena tsisy banga nefa. Ah, jereo daholo aloha ny varavarana rehetra e! Ahitana izay voam-pangalatra. Hmm. Varavarana rehetra tsisy voam-pangalatra daholo. Fa ahoana ary ty? Alain a! Ahoana e? Tsisy nihetsehana mihitsy anie taiza taiza nandehanako e! Fa ahoana ary ty? Hmm. Jereo eny anaty armoire. Gaga mihitsy ka. Dia tsy nisy voakitika mihitsy izany? Aa! Ary ny tany nijerenao tany aiza? Tsisy nikitihana na dia iray aza e. Ny varavarana moa tsisy nisokatra na dia iray aza. Dia ahoana ary izao? An? Tsy fantatro mihitsy ka. Dia inona no atao amin'izao? Ny fanaka tato amin'ny salon ange izany tsy hisy ato daholo na iray aza fa lasan-dry zalahy e! Dia izao kosa ve dia mba rariny a? Aa, andao any amin-dry Dadakoto ka! Asa, andao ary e! Andao izao dia izao mihitsy fa izy kosa ange mandalo eo aminy anie ny olona raha hivoaka ato ka mitaona entana e! Andao ary e! Hum, loza ity marina. Mipetrapetraka ve ry Dadakoto ô? Eh, mba maka ny hafanan'ny masoandro maraina eto leroa. Hay. Eh, ary, ary hono a, angaha hoa tsy niakatra tany Antananarivo ny zanako lahy zany? Eh, tsy niakatra izy ry Dadakoto fa mba mba avy hiresadresaka aminao aty izay mivady e. Hay, Eh. ka haka le entanareo zany nareo? Fa entana inona ry zany ry Dadakoto? Eh, tokoa. An? Ka mipetraha aloha nareo mivady hitantarako azy raha toa ka tsy fantatrareo zany e. Fa entana inona koa re izany ry Dadakoto ô? Andray? Toy izao ary le izy e. Ie? Tao anatin'le iray volana tsy nipetrahanareo teto iny an. Ie? Dia nisy namoaka teo an-tokotany ny fanaka tao an-tranonareo. Tao an-tokotany? Eny oa, ka tsy fantatra sady tsy nisy nahita anefa izay nanao izany. Fa tsisy nahita ahoana ry Dada? Tsisy nahita ahoana? Tsy fantatra aloha fa efa tafavoaka teo an-tokotany ireo fanaka vao hita fokonolona, ka napetrak'izy ireo ato amiko aloha hoe mandra-piavianareo. Tena tsara fanahy kosa ny fokonolona raha izany ry seko. Ato aminao izany ny fanakay e? Eny oa, ao amiko tokoa izy ireo ry anak'isany. Hita ihany ny hitantsika. Hita ihany. Hay, misaotra anao izay Dadakoto fa raha tsy nisy anao angamba dia very ny fanananay a. Eh, eh, tsy misy isaorana zandry kialakely a, fa adidiko amin'ny maha ray aman-drenin'ny tanàna ahy izany. Hafahafa indray izany. Ary mba mety ho fantatrao ve ry Dadakoto ny tantaran'io trano nitoeranay io e? Na hoe ny tantaran'ireo olona nipetraka tao taloha? Ka raha tianareo dia ho tantaraiko ka. Eh, tantarao mihitsy fa mahaliana. Eh, za mantsy niara-niaina tamin'ny tompon'io trano itoeranareo io mihitsy. Tena niara-niaina Ie. taminy? Ah, ndray. Tena mahaliana tokoa izany ry Dadakoto, marina. Tsy alao tantaranao haingana. Ka toy izao ary ilay izy e. Eny oa. Fahiny a dia. Fasana ny teo. Fasana? Eo amin'io trano itoeranareo amin'izao fotoana izao io izany. Mipetraka ao ambony fasana tsika ry kala anona. Fa ny trano velona kosa dia somary nihataka kely tery atsimotsimo kelin'io fasana io. Eo amin'io misy anareo io izany e. Fasana? Ah. Fasana hoa. Ary io mihitsy anie no fasan-drazan-dry zareo teo e. Oh, ay. Nasiaka dia nasiaka tokoa izy ireo mivady ireo tamin'ny fitezana ireto zanany dia ireto tompon-tranonareo amin'izao fotoana izao izany. Ireo izany ilay zanany ilay tompon-tranonay amin'izao. Ia, izy ireo moa fa tandroany somary nadiditra ihany ka raha vao tarany amin'ny 7 hariva ny fodiany ao an-trano dia tsy avelan'izy mivady ray aman-dreniny hiditra ao an-trano intsony raha tsy maraina andro amin'ny 5. Ora fifohazan-dratompovavy hanokafan'ny varavarankely rehetra mba hidiran'ny tsio-drivotra vao maraina. Hay variaka misy an'izany e! Fa izy mivady aloha dia nitovy saina sy niray hina tanteraka mihitsy e! Izany no tena atao hoe mpivady. Fifaliana ho azy ireo mantsy ny miara-mampiry trano, ny miara-mahandro sakafo. Izany hoe ze alehan'ny iray amin'izy ireo a, dia alehan'ny iray ihany koa. Dia hono ary Dadakoto. Eny anaka. Dia nankaiza ny trano sy fasana teo aloha satria voalazanao teo fa hoe fasana ny teo amin'io trano fonenanay amin'izao fotoana izao io. Izany mihitsy ka. Fa iny dia trano kelikely izay no nitoeran-dry zareo teo. Ary rehefa tafita sy lehibe ireto zanany, izany hoe ireto tompon-tranonareo ankehitriny izany, efa nodimandry moa izy mivady lehibe tamin'izany dia narodan'ireto taranany io trano io. Dia toy izany koa ny fasana ka nanorenana io trano tsara tarehy itoeranareo io. Oay. Dia mbola misy taolam-balon'ny maty izany eo amin'io trano io, Dadakoto? Mbola misy dia misy tokoa anaka. Fa angaha kosa aloha tsy nisy sorona mialoha izany vao natsangana ny trano e? Eny hoa. Nareo tanora ankehitriny tony anie anaka, tsy malaza loatra izay hoe razana sy izay hoe ray aman-dreny nipoirana e. Any ka manaonao foana. Tena manaonao foana mihitsy. Lazain'ireo taranany mantsy fa tsy aleo ve hono trano iteran'ny velona no atao tratry ny masoandro sy ny rivotra tsara eto toy izay ny tranon'ny maty sy tsy afa-miteny akory. Dia izay no antony nanorenan'ireo zanany ireo trano eo amin'io toerana io. Hay va re e! Oh ry Dadakoto! Hay ve ka nisy tantarany be ohatr'izany io trano io e! Hay nanaonao foana mihitsy izany ilay olona nanorina an'io ka! Fasana ve rangahy izany no azo nanaovana trano? Eh, dia misaotra anao ry Dadakoto fa tena nahafantatra zavatra maro tokoa izay e! Radio Don Bosco. Tsy dia misy fisaorana re anak'izany fa ianareo aza mba nanala andro niaraka tamiko teto koa. Ah, zao anio izao antsika ry Meva dia tsy maintsy mitady trano hafa an! Mahita loza amin'io trano io tsika ko hay ve zavatra fasana le izy e! Aa, tena marina mihitsy izany ka! Sady za koa matahotra raha mbola hijanona ao ka! Aa, tsy te hatory ao intsony mihitsy aho raha alina, tsy aleo ve mba marina ry Dadakoto a! Ka zao ary e, mandra-pahitanareo trano hafa dia mipetraha aloha eto amiko fa malalaka ny trano e! Mbola tsy miperaka ato mantsy ny zanako sy ireo zafikeliko raha tsy amin'ny vakansy. Dia misaotra anao re ry Dadakoto a! Misaotra anao indrindra re ry Dadakoto a! Hay, avotra ihany tsika izany ry se. Natolotry ny Radio Don Bosco anareo teo, Maizim-bolana. Tantara nosoratan'i Eric Ravalisoa ary notontosain'i Aricoms Randria. Nanome aina ny tantara, Very David Rasoamanana sy Aricoms Randria niaraka tamin'i Hervé Rakotozanany. Teo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony.